Isany ireo tetikasa vatsiny CBM ny tetikasa miary izay miara-miasa amin'ny UNAM na ny Union Nationale des Associations des Handicapés de Madagascar sy ny CNFPPSH na ny Centre National de Formation Professionnelle pour les Personnes en Situation de Handicap izay miasa amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Ho an'ny faritra tsinanana dia isany manao fanadihadiana, fitsidihana ary fanentanana amin'ny sehatra maro ny tetikasa miary ka isan'izany ny teto amin'ny ivotoerana CCS Toamasina. Ny taona 1957 no niorina teto Toamasina ny ivotoerana CCS na ny Centre Culturel et Social izay natokana ho an'ireo tanora tsy nahavita fianarana ka nitady asa. Ivotoerana famolavolana tanora vonona hiatrika asa avetrany eo amin'ny fiainana. Mpianatra mahery ny 73 no nivoaka teto amin'ity toerana ity izay samy manana ny sampana misy azy. Tanora feno 50 taona miakatra navita ny classe de 8e no hofanina sy beazina eto fa indrindra ireo tanora sahirana. Efa mahatratra eo amin'ny 73 eo ny mpianatra nivoaka tato amin'ny centre hatramin'izay. Dia mitohy moa izany taty aoriana Ramenizeria Bois no nanomboana dia efa misy ny elektrisite sy ny affûtage izay manampy ihany koa amin'ny Menizeria Bois. Zay aloha tsy manavakavaka ary porofo amin'izay ty fanavakavahan'izay a dia manana mpiasa zahay a anisan'ireo atao hoe manana klema na izy ara-batana na izy tsy afaka amin'ny teny loatra na tsy afaka mamindra fa mipetraka amin'ireny seza atosika ireny a dia misy ny miasa atao aminay. Roa tsy afaka miteny ary ny anankiray a dia eo ambony seza roulante izy no miasa fa mahavita ary manana ny toerana sahaza azy ireny atao aminay. Hatramin'izay ny orenany ivotoerana tamin'ny taona 1957 izay naoriny René Nijon dia tsy misy fanavakavahana eo amin'ireo trapahasembanina fa misitraka ny zony feno mitovy amin'ny rehetra izy ireo na lahy na vavy. Afaka misitraka ny zoa mahasembana azy mihitsiny izy a amin'ny fanatanterahana ny asany ary mitovy amin'ny mpiasa rehetra rehefa amin'ny zon'ny mpiasa rehetra ary lalàna mifehin'ny mpiasa koa no mifehy an'zareo dia mitovy amin'ny olona tsy manana fahasembanana ny zavatra sitrahany a ato amin'ny centre culturel et social garçon anjoma. Azo atao tsara tokoa no mampiasa an'ireo olona manana fahasembananareo
ary mahavita mihoatra lavitra ara indraindray eo amin'ny asa ataony, satria raha ohatra raisiko ohatra i monsieur Steve izay mona marenina izy ny asa ato aminay, ary dia mahavita ny asa vitan'ny olona rehetra ao amin'ny sehatry ny rafitra. Ohatran'izany koa i monsieur Armand eo amin'ny seza roulante izy no miasa ao amin'ny affûtage, ary dia mahavita zavatra tsara, afaka mirandra na hoe manome fahafahapoa ny mpanjifa izay tonga ato aminay, ka entanina antsika izay tsy salasala ampiasan'ireny olona ireny fa manana ny taleta ahafahany mivelona, manana ny fomba ihany koa izy ahafahany mifanerasera amin'ireo mpiara-miasa aminy sy amin'ireo izay olona mangataka asa aminy. Misokatra amin'ireo tetikasa maro ny vontoerana, ka isan'izany ny tetikasa miary izay mpiara-mombina antoka aminy. Ny tetikasa miary moa dia efa miara-ny asa tamin'ny centre culturel fille, fa ny ato aminay centre culturel garçon, ka ny centre culturel fille no mitondra ny projet miary ho ato amin'ny centre culturel garçon, ka irarinay ny itohizan'ny fiaraha-miasa amin'ny mikasika ny ireo fampidirana an'ireo olona anana trapahasembanana, anana asa, ka raha nanao fiofanana ry zareo tany amin'ny CCSV dia irarinay mba isy fiofanana ataon'zareo ato amin'ny CCS garçon. Manana zo mitovy amin'ny rehetra ny olona trapahasembanana, ary isan'ny tanjon'ny tetikasa miary ny fampananana asa sy ny fanamorana ny fizakan-tena ara-ekônomika azy ireny.